Ja, ni agon mozan dia misfibrina iaratsika amin'ny sehatrarehetra amin'ny fanisana fahobe ny olona sy ny toeram-ponenana tafiditra amin'izany ny partenaire teknika finansiantsika tafiditra amin'izany koa ny sehatra tsy miankina tamin'ny sehatra fanjakana ny antony moa zany dia namarina fa manomboka androany ny dénombrement ny diko marina nefa dia raha miresaka antsika ny fanisana fahobe ny mponina sy ny toeram-ponenany dia entsika lava be ilay izy satria misy fanomanana ary azo atao fa fanomanana sarisarotra ihany amin'ny lafiny teknika tafiditra amin'izany ohatra ny fanaovana kartografia na fanaovana saritany faritana ny toerana rehetra zay iverina fa misy trano ponenana na misy olona ary aonisan'izany keo ny fanomanana ireo ataoko hoe agen zay miasa amin'ny tera rehetrarehetra any manodidididina amin'ny 45,000 eo zany ny isany tsy maintsy mila fiofanana zany a ary rehefa vita zany dia tsy maintsy isana ihany koa le trano ary rehefa vita zay zay vao manisa olona.